Ary olona tsy misalasala toy ny nataon'i Eva isika sy Adama, fa tena olona sahy tsika. Ka dia tsy izaho irery no nahazo an'izay teny sy hafatra izay, fa isika rehetra nilaza hoe, Mahereza sy mahatanjaha. Hatanjaka isika, ho sahy isika, ary mahatoky isika fa momba antsika mandrakariva Andriamanitra. Tsy hisy atahorantsika ary tsy hisy hasakana antsika. Koa na ny afo izay nandoro an'itony, na ny ranomasina be izay nampitany, vitantsika daholo ny misaoty azy. Marina dia marina loatra ilay fitenena hoe tena noezahana sy nikendrena ny hanapotehana ny zavatra nisy sy ny anarana sy indrindra fa ny tenako. Tsy ho potikinareo ary tsy ho afakinareo ato amiko mihitsy ny fanahiko. Ny zavatra rehetra azonareo nodorana, azonareo nopotehina, fa ny fanahiko sy ny maha izaho tsy voapotikinareo. Noho izany ny tanjoko. Ny tanjontsika rehetra, ny tanjonay dia ny hampiverina indray izany hambom-pon'ny maha Malagasy ny maha Malagasy izany ka Malagasy aloha. Izay vao ny hafa. Malagasy aloha. Vita Malagasy. Averintsika indray izany. Nanomboka tamin'ny 6 maraina fa avy tamin'ny 9 alina angambany izay. Nanao mise au point ny fromage sy ny Olympico sy ny Classico sy ny Zicla Coco rehetra ao. Dia ho hitanareo rehefa avy eo. Mbola ho avy koa ny Ico, ny glace izany. Nareo ilay tian'le bûche de Noël iny. Marina fa misy ny sakatsakana, misy ny fibambanana sy ny tatahotra. Fa aleo ny azy hohanina. Tsika tsy matahotra. Minoa fotsiny ihany. Nanandrana ondry zareo, niteny aho, président, mba aviseo, mba inona ity izy, asio kely ok ity fa tsy maintsy anaovana invitation. Tsy mila invitation, izay tonga tonga, izay tsy tonga tsy maninona, tsy amen-tsiny. Tena ilazako aminareo izany aho fa olon-kendry ny Malagasy. Olon-kendry isika ary manana ny fitaizana. Zao tsika no tonga. Hany ka tsisy olona tonga ao fa tsy tonga izy tsy maninona. Fa raha tonga izy an, ataontsika izay tena hahatsara azy. Tsy manome tsiny an'izay tsy tonga mihitsy aho satria zatra nandray invitation hoy izy. Tamin'ity izaho mihitsy niteny hoe ah tsy invitation. Tsy hiaraka amin'ny olona rehetra aho na invité na tsy invité. Ary nisy niteny hoe i Anna ve ho invité-na sa i Anna tsy invité-na? Tsy misy mihitsy na iray ara, na iray ara izay mihevitra ny tenany hoe tena mpanohana aoriana na mpanohana eo aloha. Tsy problemako izany fa na azy izany. Fa ny tiako dia hoe miasa miaraka isika hampandroso an'ity firenena ity. Miasa miaraka tsika hamerina indray ilay hoe hampoko ny maha Malagasy ny Malagasy. Hiasa miaraka tsika tena hampisandratra indray ity firenentsika ity ary hamelona ilay fampanantenana nataontsika. Koa dia mino sy mahatoky aho ary manantena aho fa ny fiaraha-miasantsika rehetra dia ho ambinin'Andriamanitra satria manana fikasana tsara isika. Ka dia izao. Mba afa-po amin'izany dia hoe lasa asa masina izao ny asanay. Alefa indray le hira. Ataovy indray le hira lasa asa masina ny asanay. Na andininy iray ihany ary mba mihira nareo fa indraindray koa nareo tsy mety mihira. Alefa. Lasa asa masina ny asanay. Andriamanitra Andriananahary e. Alefa azy. Ataovy relax tsara nareo. Hay. Ka dia mitodika aminareo triple A. Inona ny dikan'ny hoe triple A? Nareo mahalala azy. Trois actions. Manao action izy, asam-pitiavana, asa fampandrosoana, asam-pinoana. Ataovy any daholo fa triple E. Dia niteny teo ny tale jeneraliny teo, nampiseho fahavononana, tena nijoro mihitsy hoe tena vonona izay ary ho sahy, ary tena sahy izy an, tsy maintsy vita hoa io, vita. Sady izay izany an, mitodika an'ireo mpiasa amin'ny maha mpamorona sy mpanome torohevitra sy maha ray aman-dreny, izao vao tena dadany an. Zany zao azo tena dada. Teo aho mbola tanora, ay dada ity fa tena dadany amizay zao. Ka dia manantena anareo aho mba tena hanao am-pahamarinana ny zavatra ataonareo. Tsy haka tombony betsaka satria tena mijaly ilay olona. Tena hiady varotra eo anatrehan'ny mpihinana. Hiady varotra eo anatrehan'ny Qualité, izay no tiako resahana hoe mba tena ho tsara, takatry ny olona ary afaka mifaninana ny rehetra rehetra. Resaka qualité aloha manome toky anareo aho fa fa avy nanao mise au point tao daholo izay, vita io, tsisy olana iny. Fa eo amin'ilay vidiny, mba jerevo, tsinjovy fa tena ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka ny vahoaka malagasy. Maro no tena te hihinana. Izany akory tsy hiteny aminareo hoe ka ianao ihany no tenanay président hoe ataovy mora dia lasa maty atoka. Aa business nareo izany fa tsy anah. Ataovy an izay mba hitsinjovana fa tena sahirana. Teniko anankiray faharoa. Nisy niteny teo mba ataovy velona koa ny any Mahajanga, Fianarantsoa, Mananara, Manakara, Antsirabe. Vita ireo fa aza matahotra nareo. Vita vita io. Ka dia izao, mba samy mahazo tsara daholo. Dia jereo an, izay ty, satria tanjona tedaviko aminareo, ny tanjoko, tena tanjoko ato anatiko ato, tena hanasoa mpiara-belona. Ka ny hanasoa azy izany, amin'ilay hira nataonao teo, nataontsika teo, hiran'i Tiko teo, ny hiran'i Tim teo ilay milaza hoe hanasoa mpiara-belona, amin'ny lafiny rehetra. Nanontany ahy ilay olona anankiray izay, vahiny, nilaza hoe, Inona président tsy anaovanao toaka, ataovy ihany ianareo fa tsy hanana mihitsy izany. Tsy mahazo, tsy hanana intsony mpiara-belona mivarotra toaka, na mivarotra sigara. Ka ataoko re tany re ndanitra fa tsy mahazo mivarotra toaka na sigara, na misy tombony toy inona ara ny Magro na ny Triple E. Anareo any anareo, miala tsiny izay olona ni-inviter-na ka tonga ao. Fa tsy anah izany, tsy hanao an'izany mihitsy isika. Dia ohatran'izany koa, tandremana tsara ny fitaovana satria hitanareo tsara fa tsy mora ny nanaovana an'izy ireo. Raha te hanontany ahy ianareo hoe dia ahoana président nanaovanareo an'io? Tsy mipetraka teto aho hatramin'ny tamin'ny volana jiona izay nanaovantsika ny investiture an'i Neny tatsy Mahamasina, nanokafana an'ilay tao Behoririka. Androany ny anniversaire-ko, amin'ny manaraka hita eo indray, amin'ny manaraka tonga indray nareo, amin'ny manaraka, manaraka, manaraka. Zay, dia misaotra betsaka Pasteur. Tsy hiteny lava satria ao nareo mahita azy fa manjary rehefa avy eo tsy fohy ilay fotoana hisakafoanana. Fa zao, somary nametraka fanontaniana nanahirana ihany ny sasany. Tsy te hamaly aho fa dia izy mahalala azy. Kale ange président raha ohatra tsisy invitation tonga daholo ny olona. Dia atao ahoana izany ilay omby anankitelo eo? Ko reo ve omby azy omby anankitelo izany no antony? Dia anareo izany fa tena isaorako be da be da be da be mihitsy aho ianareo nikarakara sy nanao natomombana an'ity fotoana androany ity. Tena miaiky aho fa tena mahay nareo. Hafa ihany tim, hafa ihany tiko, hafa ihany ny commune eto Tanjombato, hafa ihany izy ity izy. Hafa ihany commune urbaine. Hafa ihany tena dada amizay io hafa ihany dada. Zao tsarovy zao teniko zao. Rehefa chef anao ka tsy hainao mampiasa nefa dia anao miasa. Tsy nanontany na nijerijery taty mihitsy aho raha tianareo ho fantatra. Fa matoky an'izy ireo aho zay zany ny hoe fampatoky tsika. Ka dia misaotra betsaka ny nataonareo. Tena faly aho. Ny zava-maneno fotsiny tokony asiana mozika fa avy eo mbola misy. Dia jerevantsika ilay ao anatiny ao an, ho hitanareo tsara hoe ohatran'ny inona. Tsy maintsy hihinana fromage daholo ny olona rehetra fa nahita teknika vaovao aho. Anjaranareo mijery an'io ohatran'ny inona ilay izy. Fa izany hoe ilay izy aloha mbola tsy tsy androany sao dia mifampiraharaha. Sao dia miditra eo nareo dia ity ilay fromage, ah, tsy izay an. Fa misy stratégie vaovao an izay mbola hokarohantsika. Izay ilay hoe technologie. Dia eto aho dia mitodika koa amin'ny ankizy sy ny tanora indrindra indrindra. Ny fanampianareo nanadiovana an'ity ry tanora tim tena faly aho manampy. Tena miasa fojay. Misaotra fotsiny fa tsisy n'inona akory an. Faly mihitsy aho. Hay ianareo le mpitolona be reto koa tsy adinoko nareo. Ah. Dia ataontsika izay tena hahafaly ny rehetrarehetra. Raha ohatra ka sendra tsy mahazo androany, Amin'ny manaraka mbola mahazo. Tiako resahana izany ve hena kely aleo zany tiako resahana. Tena mahafaly ahy indrindra ny mahatonga eto. Nisy olona teo niantso ahy. Ahoana izany zay président mba te hanatona anay nefa ohatran'ny hafahafa ihany satria zay ohatran'ny nisy tongava daholo hoy aho. Rehefa tsy manomboka amintsika ny réconciliation araka ny tenenin'ny ramatoa vice présidente ny assemblée teo, tsy hanomboka mihitsy eo akory. Tsy maintsy manomboka eto amintsika ny réconciliation. Manomboka antsika ny fampihavanana ny rehetra rehetra. Le teny nataon'ny ray aman-dreny teo zava-dehibe. Ka zay ny anatry dada. Mifankatia tsika, miombona. Na dia nisy disadisa ary io natao hoe adina tsy nanan-dalana. Tsaray tsy vita. Avela vita ho azy. Ka dia tsy hitsara anareo amin'izany aho izay teninareo any an. Eto tsika izao. Manomboka izao Dada dia miteny hoe miombona mifankatia isika. Hiasa hiaraka hamelona indray an ny amponina Malagasy ny Malagasy. Ka raha nisy tsy mifankahazo tany alohaloha tany an, manomboka izao ataovy mihitsy izay hifampiresahana. Haintsika ihany ilay izy. Nanatrika ny. Fetin-dry zareo Japonais aho tamin'ny azoma, tamin'ny lakamisy angamba izay. Dia gaga mahita ny firaisankinan-dry zareo Japonais an. Dia niresaka tamiko izy, andao ianao président eto any Japon. Fa maninona hoe ianao olona discipliné be mba tianay koa mba ahitana. Ka ianareo tena trop discipliné aho. Ato aminay mbola mametraka ny place. Ny zavatra anankiray tsy maintsy ezahantsika ato amin'ny Tiako Madagasikara, ato amin'ny Ty koa eto anivon'ny firenentsika, eo anivon'ny fiangonana, dia ny fifanajana. Tena apetraka izay, respect. Fifanajana. Ary isika mpitondra, aoka hanana le capacité d'écoute, hanana fahaizana mihaino. Ary rehefa haintsika mihaino, haintsika mamolavola hevitra. Amin'ny fomba tena diplomatika, tsy mami-choquer ny sasany fa mandamina azy tsara. Ary rehefa henontsika daholo ny hevitry ny olona dia azontsika atao amin'izay manatanteraka na ny action. Satria ry zareo eny an-toerana eny no mahalala fa amintsika mety mahay fa tsy mahavita. Mahalala, mahay, mahavita. Reo olona mahalala ny zava-misy ny eny ambanivohitra eny, ny eny amin'ny toerana misy azy eny, mahalala izy fa tena sahirana. Mianjady aminy lalina be eo amin'ny fiainany andavanandro izany tsy fisian'ny sécurité izany. Mahaontsa mihitsy mahita ny olona any akaikin'i Mahanoro, tany Vatomandry, any Maroantsetra. Manam-bola izy fa tsy hitany izay ampiasana an'ilay izy. Betsaka mihitsy ireo toerana nalehako, 26 districts izay no nalehako. Tena mahatsiaro aho fa mila miasa miaraka isika. Ary rehefa mahalala zareo, dia tonga isika mitondra ny fahaiza-manao antsika, dia rehefa avy eo isika mitady an'ilay fomba anatanterahana azy. Ny olona mahalala izany any any an-toerana. Ny olona mahay isika izay nianatra sy mahalala ny teknika, fa ny olona mahavita tsy maintsy manana vola aloha isika, tsy maintsy manana saosy ahafahana manatanteraka ilay izy. Dia miaraka amin-dry zareo. Ary tsy isika irery nareo fa miaraka amin-dry zareo eny mba tsy mba hahatsapa izy ilay hoe izay koa nandray anjara amin'ity. Ka dia manantena aho fa olon-kendry nareo manomboka izao. Ary efa hatramin'izay nareo fa hendry fa amin'ity nareo vao miha tena hendry. Dia mifankatia, mihavana. Ka dia ho anareo izay tonga, izay nisalasala teo aloha, araka ny teny natao teo hoe ho an'ny rehetra mihitsy ny itenenako eto Madagasikara, aoka re tsy dia ny tsikera sy ny fanaratsy na dia inona na inona miseho fa aleo tena ho tsinjovintsika izany hoe hasin'ny maha Malagasy izany. Ny fitandrovana ny ainy tena mampitsy te hamaky intsony ny gazety mahita an'ilay fahafatesana. Tena olon'Andriamanitra isika, vatolampin'Andriamanitra isika, tempolin'Andriamanitra isika. Ka aoka mba ho kajiana, ho arovana araka izay azo atao ny ainy ireo mpiray tanindrazana amintsika. Ka dia olon-kendry nareo an, mino ahy tsara na ao ato ambadika ato an, matoa hanasoa mpiara-belona tsika miha-sakafo azy fa tsy hamono azy akory, tsy hanala ny ainy tsika. Sanatria vava. Raha mbola azo atao foana ny hitandremana ny famonjena, ataovy araka izay azo atao. Ka dia eto aho dia hiteny ho anareo ray aman-dreny am-panahy izay nitondra anay teo. Tena nahazo hery izahay, etrehinay ny ho avy. Amezana fanantenana sy ampo indray ho amin'ny Malagasy fa dia izay mahasoa no tanteraka, tsy izahay, tsy isika akory no handidy fa izay mahasoa no ataon'Andriamanitra ao amintsika araka ny tsodranonareo teo. Ka dia hiary hivavaka isika, vavaka eo ihany nareo, vavaka ary tena mivavaka amin'ny fo tsara mihitsy. Ry Tompo Andriamanitro Andriananaharinay ô, tafahoana eto izay amin'ity toerana ity amin'izao fotoana izao. Tena faly tokoa izahay satria manatrika anay eto Ianao. Nahazo toromarika sy nahazo anatra izahay ary nahazo fampaherezana sy nitafy finoana matanjaka. Tsy hatahotra izay na hangozohozo na hisalasala fa na tanteraka araka ny sitraponao sy ny baikonao Tompo ô, koa arovy mandrakariva izahay amin'ny asa rehetra izay ataonay mba hisy vokany amin'ny fampandrosoana sy eo amin'ny fitiavana ny namanay mba hanasoa ny mpiara-belona tokoa. Amena. Dia.